lovers! Eto am-piadoana dia faly aloha le naresy tamin'ny saison 1 anankiroa zareo nahazo ny gros lot le voalohany nahazo bon de repas na 200 000 ariary tany amin'ny lavaranga. Dia ny faharoa bon de repas ihany koa 200 000 ariary tao amin'ny faux restaurant. Dia reo zareo hitanareo tany amin'ny sary reny eny ary araka ny fotoana izay fanomezantsika isaky ny faran'ny saison dia tonga indray zany ny période ny challenge dia manasantsika rehetra ilalao manomboka amin'ny 17 mai fanokafana ny lalao jusqu'à 24 mai herinandro be zao. Dia ny fisarihana amin'ny 26 mai amin'ny 7 ora ariva en live. Aty am-boalohany dia misaotra betsaka an'ireo hôtely, patisserie, restaurant izay nandalovanay rehetra tamin'ny saison 1 sy saison 2 dia misaotra indrindra anareo koa namaly antso izay hanolotra loka ho tantarainy estimé hoe inavy ary ny loka azo amin'ilay challenge. Ny établissement restaurant Tandem zany dia nanome loka ho ana olona enina mandresy ao anatin'izany 2 plats bahé dia 2 plats la totale dia 2 fondants au chocolat. Ankoatran'izay misaotra betsaka ny Manifest Food kotsika izay nanome pizza pide découverte. Mahena fa pizza pide découverte dia pizza anankitelo anatina vilia anankiray. Mananak'izany zany tao koa ny pâtisserie dité izay ao amin'ny La City izay nanome déjeuner anankiray ho ana mpandresy anankiray zany pour 2 personnes. Anisany koa tao amin'ny Bogota ho anareo izay tena tia pizza dia ame pizza anankiray offert valeurana 25 000 ariary miaraka amin'ny boisson anankiroa. Dia ao koa ny établissement Coin du Foie Gras PDB nareo nakafy azy manome bon de repas 50 000 ariary. Isorana ihany koa le réseau fa misy gagnant anankiroa zany avy amin'ny le réseau mahazo bon de repas na 30 000 ariary. Ny Sarong Bank indray dia nanome bon de repas na 10 000 ariary ho anna olona 10 izay mandresy. Dia ny partenaire antsika manaraka nanome tao amin'ny Samy Flo zareo zany dia nanome milkshake anankiray sy plat anankiray ho ana gagnant anankiroa. C'est les plats au choix amin'ny carte zareo vaovao. Ao amin'ny Express Blogoa dia manome lo anankifolo be zao misy viennoiserie misy gâteau dia variation en ligne entre 5 000 ariary jusqu'à 15 000 ariary. Ho anareo tia chocolat sady tsara vitana zany dia mahazo avy any amin'ny chocolaterie gâteau anankiray pour 8 personnes. Manarak'izay ao amin'ny Citizen Guest House dia manome un cadeau dia inavy ny ao anatiny pour 2 personnes io mahazo nareo 2 verres de vin mahazo nareo eau minérale mahazo nareo 2 bons de repas dia mahazo nareo boisson chaude anankiroa. Ny pâtisserie Tasty Pastry Katifotsy zany dia nanome ho antsika 2 bons d'achat de 10 000 ariary de chaque. Ny ao amin'ny domaine du Grand Soave na izay anisan'ny tena tianareo koa dia nanome une pizza miaraka amin'ny accès all access valeurana 45 000 ariary ho an'olona anankiray koa. Dia ny farany fatsiakely indrindra avy amin'ireo partenaire antsika zany dia nanome Iavona Land Park nanome session anakartine anankiray miampy déjeuner afaka misakafo ao zany sady milalao kartine. Dia mamerina fisaorana sady etona ho an'ireo partenaire 410 be zao izay nanome lo ahafahantsika milalao tamin'ny tindray mitoraka ity dia hiditra amin'ny gros lot avy any amin'ny D&S family gros lot zao hiditra amin'ny gros lot tsika zao anankiroa ny gros lot avy aty amin'ny D&S family dia inavy zany. Ny gros lot voalohany zany dia ao amin'ny hôtel Ibis Hotel izay misy package le izy ho ana olona anankiroa valeurana 380 000 ariary. Manana accès anao amin'izany le izy zany natao hoe journée détente dia manana accès anao spa, sauna, hammam, salle de sport, piscine. Le olona anankiroa io dia déjeuner ho an'olona anankiroa.
Ie. Dia le olona anankiray mbola misy bonus mahazo massage ana 60 minutes. Manaraka ary le tenenay teo rony grolo dia aza kivikivy zany sady atao fisarihana amin'ity fisarihana zany amin'izay tsisy miangatra hoe maninona sy maninona dia zay ny faharoa zany grolo faharoa dia avy amin'ny Santel Hotel dia torak'izay koa journée détente valeur-na 380 000 ariary ho an'olon-droa dia inavy ny ao anatiny. Ny ao anatiny zany mahazo ianao accès piscine, salle de sport, sauna dia hammam. Dia ho fanapin'izay ny déjeuner anao dia offert par des index family dia misakafo ho an'olon-droa izay accès rehetrarehetra zay dia massage ihany koa ho an'ilay olona anankiray. Maro amintsika moa zany zao nefa manitikitika manontany tena hoe inona le challenge, inona le lalao tokony ataonay. Ay. Tsika malagasy dia hoasandratsika mitindray mitoraka ity ny sakafo gasy dia inona moa zany? Ny ravitoto. Ravitoto anisan'ny sakafo tena mampiavaka antsika malagasy. Zay dia sady vitsy ny gasy tsy tia ravitoto zany dia ankehitriny zany dia ny zavatra ataontsika dia maka sary. Voalohany, partagez-nareo ity vidéo ity eo amin'ny muranareo. Faharoa, kasary mizara tsisy miaraka amin'ny ravitoto. Fate! Dia apetraka eo amin'ny commentaire-n'ilay publication manambara ny fanokafany lalao zany na début de challenge. Eo amin'ilay affiche zany. Fahaefatra farany mi-identifier olona anankifolo ianao petraka eo amin'ilay commentaire an'ilay sarinao feno ravitoto. Zay dia ny lalao mahafinaritra daholo dia ndao